Pourtant, Sophie m'appelle. Sais-tu déjà la nouvelle? Elle part. Moi je cours à la fenêtre, dans la rue je regarde, et je n'ose pas en croire mes yeux. Une grosse limousine s'en va, et c'est elle qui conduit. J'ignore ce qu'elle recherche et pourquoi elle s'en va. J'ignore même qui elle parle et je ne veux pas le savoir. Ça fait 18 ans que j'habite la porte en face de celle d'Alice. 18 ans que j'attends une autre chance de lui dire que je l'aime, mais il me faudra maintenant perdre l'habitude d'habiter la porte en face de celle d'Alice. À l'université, dans le parc, on discutait philo, je la tenais par l'épaule. En copain. Elle avait les cheveux longs et dans le poil d'une barque, j'avais gravé nos initiales pour la vie. Et aujourd'hui, la grosse limousine est là pour l'emmener. J'ignore ce qu'elle recherche et pourquoi elle s'en va. J'ignore même qui elle parle et je ne veux pas le savoir. Ça fait 18 ans que j'habite la porte en face de celle d'Alice. 18 ans que j'attends une autre chance de lui dire que je l'aime, mais il me faudra maintenant perdre l'habitude d'habiter la porte en face de celle d'Alice. Sophie me rappelle, me dit qu'elle aussi, ça fait 18 ans qu'elle attend cet instant. Qu'elle m'aime, qu'elle ne vit que pour moi, qu'Alice je l'oublierai, mais je ne l'entends pas, c'est Alice que je veux, et la grosse limousine disparaît. J'ignore ce qu'elle recherche et pourquoi elle s'en va. J'ignore même qui elle parle et je ne veux pas le savoir. Ça fait 18 ans que j'habite la porte en face de celle d'Alice. 18 ans que j'attends une autre chance de lui dire que je l'aime, mais il me faudra maintenant perdre l'habitude d'habiter la porte en face de celle d'Alice. Perdre l'habitude d'habiter la porte en face de celle d'Alice.
J'ai 2 litres de danger pendant le visionnage et j'avais vraiment un message. Bon, falomerabantsika rehetra amin'izao andro farany taona izao a, miala tsiny fa izao vao afaka miresaka sy afaka mitarona sy mifampiresaka tsika. Nisy fanasana nataon'ny olona akamy akaiky anahy dia tsy afaka mialako ary nanontena koa ary naniry an'ilay fanasana satria tsara ihany ny mihaona amin'ny olona fa tsy voatery hoe hidy ato amin'ity trano rindrina efatra ity foana isan'andro ka tsisy ihany koa mba hoe hifandraisana amin'ny olona. Manahirana ny olona loatra manko ny miantso ahy sy ny maka ary indrindraindrindra hoe mifandray amiko noho n'ilay fotoana vitsy sy tsy dia maro loatra. Ka dia falimeraba amintsika rehetrarehetra. Falimeraba Lolety Pauline, ingany mba azosoa sady salama isika mianakavy. Andraso malaza, salama. Satria manomboka misy olona miditra zany amin'ny YouTube amin'izao fotoana izao dia mamaly azy falimeraba antsika mianakavy tompoko fary manaja ampanajana foana ny fiandraisako aminareo satria safena fa nisy amin'ny fotoana tena mahafinaritra ahako ao anatin'ny programako anatin'ny iray andro ny fihaonana amintsika mianakavy eto amin'ity fandaharana ity ka dia fifaliana sy firavoravoana hatrany ny fampiresahako aminareo eto. Ny androany dia hiresaka ary atao hoe tena amin'ny famintinana ny zavatra tamin'iny taon'iny nitranga sy ny hoavy hibanjinana ny hoavy no resakitsika androany. Ary ahoana moa ny fahatongavan'izany atao hoe amin'ny tanjona anankiray inona ny ezaka amin'izany ary inona ny zavatra atao amin'izany. Comprendre mihitsy andraso aloha
Raha mijery aho zao eto hoe misy olona 70 ato amin'ny ilany, misy olona maromaro ihany koa, dia ny zavatra tiako tenenina ao anatin'izay hoe maninona lazaiko ilay isan'ny olona mijery. Ny isika malagasy dia anisan'ny karazan'ireo olona tena tia fety ary voalaza ao anatin'ny fanadihadiana nataon'ny mpandinika fa ny olona ny firenena be olana indrindra, hoe manana olana zany, manana problema, vahoaka mahantra no tena tia fety ary tia fanalana amoamo. Ato amin'ny toerana misy ahako ato zao, ato amin'ity rezidansa misy amiko ity raha ataony ny niveau de vie ny olona mipetraka eto amin'ity rezidansa ity dia azo lazaina hoe manan-karena, manana. Zao ny zavatra teneniko anareo rehefa nody teo mainka hamonjy ny fandarana izay ataontsika, dia tsy naheno akory na muzika iray raha hoe mafimafy heno ka mampiova ny andavanandro. Ny jiro no hitako mirehatra dia maheno olona miresaka ahako any an-tokantrano any, fa tsisy exubérance, tsisy extravagance, ary tsisy zavatra. L'exubérance manko dia ny atao hoe zavatra mihoatra, extravagance zavatra hoe tsy ohatran'ny andavanandro zany fa extraordinaire, tena hoe takan'ny ataon'ny rahalahy ny folo-pointy any amin'izao fotoan'izao, fampiderana harena, fampiderana fananana, hoe rehetra izay atao amin'ny fitondrana sy ny karazana. Takan'izany zao takany amin'ny décoration amin'ny kabary ny andriamatoa Andry Rajoelina teo dia tsy haiko ny antony asiana an'le inona moa ty le voninkazo japonais, le zavatra fohy ity, vous allez me dire c'est quoi? Dia etsy amin'ny ilany sapin, il y a une décoration de trop, c'est comme on voyait un chimpanzé qui était en train de discourir en faisant des signes comme ça. Fa maninona tsy maintsy atao amin'izao io tanana io, tia ampiseho mafy angaha ianao hoe franc-maçon ianao. C'est comme si il est en train d'influencer les gens hoe za franc-maçon fa tandremo sinona na franc-maçon manko le zavatra ohatran'izao, ka tsy fantatra intsony na misoloky le ry na za tsy contre an'le izy azafady tsy ao anatin'ny olona contre an'io misy ny franc-maçonnerie mino an'Andriamanitra fa tsy hanao promotion an'izany ny zavatra ataoko eto, fa eo le ry de mikabary de manao an'izao, c'est pour dire quoi? C'est pour impressionner les gens, c'est pour influencer, c'est pour intimider. Hoe za franc-maçon fa tandremo manao sinina anareo fa franc-maçon, nareo franc-maçon zany tokony tsy miatake anahy. Dia miala tsiny aho, raha zao miteny anareo, tsy mamenatra ahy miteny an'izany. Rasidy, Désiré, ao anatin'izany, aiza amin'ny franc-maçon afaka miaro azy hoe? Misy miaro azy hoe franc-maçon, reo naman'ireo ao anatin'izany. Fa mianahana matahotra fotsiny zany hoe misy zavatra zany créena entre ny olona samy kely eny, dia mieritreritra ho mafy be. Dia zay no tiany Andry Rajoelina aseho amin'ilay aniny hoe za franc-maçon tsika samy tsika io dia lasa mifampisilitika, mifampisilelaka eo daholo. Fa tsy izay moa ny androany iny kabary androany iny, dia ohatran'ny kabarina bandy kely milalao bombo kanety, hoe après-véco an'ity nareo, après-véco an'ity nareo, ampazahoako an'ity nareo, dia raha pitsika hita eo amin'ny fandehany, que des promesses, que de la gueule, hozy izy ny tenin'ny tanora tany amin'ny taona 700 que de la gueule. Quand on dit que de la gueule, ça veut dire balarora fotsiny, bala hoasy, bala rivotra. Même, on va dire, manao an'izany téléphérique zany, tsisy dikany akory. Miala tsiny atoko. Ça ne représente rien comme investissement. Ça peut transporter combien de temps? Combien de gens? Combien de personnes en même temps? Une dizaine maximum.
Le tramway tant attendu depuis 2012. C'est maintenant que les promesses se refont de nouveau. Oui, alors, tramway d'air. Quand on a vite le tramway rapide, trop tard. On l'a attendu depuis 2012. Ahoana nanaovanao tramway nefany ny jiro ara délestage isan'andro. Dia avy le ry miteny hoe andeha hanamboatra ny autoroute-ny Taninarivo Tamatave. Mais c'est fou. C'est faux. Mais c'est complètement con. C'est une connerie sans pareil. C'est une usurpation sans pareil. C'est à la limite une escroquerie politique. Désolé de le dire, mais l'autoroute Tana-Tamatave a été déjà signée, a été déjà contractée. L'appel d'offres a été déjà lancé en 2018, à l'époque de R. John Armapian. Na ela mila an'le olona iresaka amiko fa mba hampiresao amiko izy rehefa avy eo raha eo akaikinao indiana ela. Zany hoe tsy mamenatra ny andro radio mihitsy zany misolokoloky ny zavatra ngeda be. Mody lasa izy aloha manao an'ity nataontsika full point, boka izany tsy nanamboatra ny full point. Mba misy zavatra hoe amboarina ve full point tsy afaka roa volana dia vita. Fitadiavan'ny mpanao politika vola io. Amboariny full point dia parallèlement amin'izay misy tany azony dralahy ny full point iny dia avy tany dralahy vila izany tsy malala an'izany. Satria amboariny full point satria any ny azura. Misy an'le hôtel Angara Vatomanga any. Dia amboarina full point izay ny zavatra mitranga. Mbola tsidra amin'ny fanadihadiana amin'iny fa ny androany dia ny famotinana ny zavatra sy ny resaka natao teto tamin'ity taona 2024 ity. Izao ny zavatra azo lazaina amin'ny ankapobeny dia pozitifa ho an'ny akama, ho an'ny fandarana ndao sahy. Ny akama zany c'est l'ensemble des gens qui contribuent, qui participent, qui sont là présents, moralement, spirituellement, financièrement, logistiquement, ao anatin'le mouvement sy le zavatra sy le dinamika apetaka zay natao hoe akama. Le olona mihaino, sympathisant, mpanaraka an'ity fandaran'ity zay natao hoe akama. Mipartager an'le objectif sy le souci zay mipetraka ao anatin'le zavatra zay natao hoe akama. Mialatsiny tompoko. Marina, zay natao hoe akama. Zany hoe rehefa mitovy le sensibilité, mitovy le philosophie, dia miaraka tsika zany. Fa tsy voatery hoe fantatro nareo na hoe mifandray amiko direct nareo satria amin'arivonareo dia tsy voatery ho fantatro daholo hoe izy aby ianareo. Fa rehefa mitovy ny tanjona, micontribue nareo anatin'le zamiala tompoko. Zoky arabaina anao nahatratra amin'ny farany fa ao anaty émission za io dia atsoky anao rehefa avy eo. D'accord? Ok. Ya, bisous be nareo menakavy. Dia ao anatin'izay le hoe tigetra hitovizan'izay no mampiakama ny akama. Ka izao amin'ny ankapobeny atao hoe 9 faingo
5 isanjato dia pozitifa ho an'ny akama, ho an'ny akama iray manontolo ary ho an'ny vahoaka ihany koa tsy afeniny zany satria azavaiko hoe maninona no amin'ny vahoaka ny zavatra mitranga sy ny zavatra natao teto amin'ity sehatra ity. Voalohany indrindra, araky ny teneniko maly, tsy niteny tany amin'ny tany anefitra ny akama nanomboka tany amin'ny taona 2018 volana Jolay. Raha amin'izao fotoana izao ka maheno ianao miteny izatra, mitabataba izaroa, maneno ary mametraka ny azafady bon, rehefa leo ianao kotira jionary de miala ianao ay, inona mahatonga anao mijanona eo? Dia amin'ny ankapobeny dia pozitiva le izy. Ny antony de zao, tapaka manko le izy teo miala tsiny atoko. Ho an'ny vahoaka dia manomboka miresaka ny jatsy, manomboka miresaka ny zaroa, manomboka mifampita hevitra ny atsimo, ny avaratra, ny andrefana, ny atsinana, ny ampovoany, ary manomboka samy tonga saina hoe porina ampadira hoe efa tena tonga saina ao anatin'le revy, ary ny fangatahana de hoe misy fleuria. Aveleo aloha zay ianao fety fa ho avy masiaka zay amin'ny taona 2024. Zay no nahatonga ana niteny tany amin'ny voalohany, tiany malagasy ny fety ary tiany ny manala amoamo. Ny tany mahantra hoy ny mpandinika sosialy no tia fety indrindra eto ambonin'ny tany. Azoko verika eto, azoko sara an-tsaina eto, ny labiera mitsipatsipaka sy ny whisky sy ny mosakiky sy ny tsaky, ny composé, ny hors d'œuvre, ny macaroni, ireny manko mandeha be rehefa fety, miainga any Madagasikara amin'izao fotoana izao. Fa za zany de afaka miteny aminareo, ialako tsiny re tompoko, fa niala tany amin'ny toerana iray eny marina fa misy ny couvre-feu aty, fa miala tsiny fa je n'ai pas vu d'exubérance, ni d'extravagance, et encore moins d'extraordinaire. C'est comme si c'était tous les jours. Tsisy zavatra hoe mihoatra satria le olona conscient amin'ny zavatra atrehany amin'izany taom-baovao zany. Fa isika malagasy zany de miditra ao anatin'ny hoe tafiditra ao anatin'le kategorian'ny hoe aleo rangahy manala azy de manala azy isika malagasy. Mila tena aleo rangahy very ihany lasa ny 2020 iny daholo ny ratsy rehetra. Tsisy maratra an'izay raha malagasy afako farao ambavaka le izy tsolo. Pozitiva be ho an'ny fandarana ndao sahy ny taona 2020 satria ny amaro ary amin'ny anjatonjatony ny olona mifandray amiko zay miezaka ny hitazona ny discrétion-ny ao anatin'ity fandaran'ity sy ny roty. Maro ny olona mifandray manjatony maromaro amin'ny arivony eto amin'ity fandaran'ity, na ny direkta zany, na ny indirekta, na ny aty ambadika, na ny any ambanin'ny tany. Any ambanin'ny tany satria maro ny zavatra dinihana, maro ny zavatra resahana.
ka dia adiniko pozitiva ihany koa ho an'ny ndao saia ny fandraisentsika tamin'izay zavatra rehetra nataotsika tamin'ity taona ity. Tsy ny procès ihany ny resitsika fa na ny coronavirus ara dia resitsika satria tao anatin'ny ekipa ndao saia dia tsy nisy maty na ndray azy. Isaoran'Andriamanitra be dia be zany ary izay no atarana fatrahin'Andriamanitra tsika. Isaorana ihany koa isika menakavy tamin'ny fifanampiana, tamin'ny fandraisana anjara, tamin'ny tolona natao amin'ny alalan'ny fitorinana nataon'ny reto tsy valahara, nataon'ny reto tsy manana maridrefy amin'izany atao fitaizana, ka izy mangididy indray no mitady antrorony. Ianareo ny tompony iny fandraisena iny, ka noho izany izaho no misaotra anareo ary tena misaotra betsaka era-po eran-tsaina satria raha tsy teo nareo dia mety ho possible ilay avocat na ny avocat indray no manaraka anahy eny amin'ny fitsarana fa tsy naloa ny honorerany avocat. Voaloha zany tompoko ary izay zavatra zay no anisan'ny tena motivean'ilay avocat miaraka amintsika hoe tena jereo hoe tena efa le vahoaka malagasy mihitsy no mipartisipe amin'tony procès tony satria tonga de directa araka ny fahafantaranareo azy any amin'ny avocat ny vola zay versenareo tena tsy afenina aminareo, tsy mamenatra amin'ny teny an'izany. Misy karazan'olona manao 10 €, misy karazan'olona manao 20 €, misy karazan'olona manao 1000 €, misy karazan'olona manao plus de 1000 €. Ny zavatra tena mahafinaritra dia zao, tena maria aoko ity ary tena petrako tsara fa rehefa nanao antso avy aho sy ny antso aho hoe mila fifanampiana amin'ny fametrahana fanovana any Madagasikara ary ity procès ity resaka fitoriana, ity resaka investigation zay ho apetrakintsika aorianao no anisan'ny lalana anankiray ahafahantsika maîtriser ny asan'ny jilamboto sy mpangalatra sy mifatriatran'olona any amin'ny firenentsika ka andao arao ty rehefa nanao an'izay antso avy zay dia ampanetretena tokony ilazako ary tena mirehare mihitsy satria rehefa nijerena ny lista tsy possible hoe olona any Australie ka ho akama fotsiny tapoka teo raha tsy efa nanaraka ela izy sy convaincu amin'ny zavatra atao. Tsy possible hoe olona mipetraka any Qatar vehivavy manano tena no miezaka manampy hoe mety amiko zany resako zany monsieur Fleury. Tsy possible hoe tanora mianatra any Turquie zay mbola sahirana ihany koa ka mandefa sy miezaka manao participation ty monsieur Fleury Rakotomalala 10 € alefako any amin'ny avocat fa fantako fa na 10 € ara mba vitako raha misy zato zay mety mahavita 1000 €. Groupe na mpianatra any Turquie tonga de mandefa any Chine avy any Inde, tsy mpianatra indray le any Inde fa olona tsabony manao participation tahaka zany. Tsy azo eritreretina ny fahaizana sy fandaharan'Andriamanitra tompoko. Fandaharan'Andriamanitra daholo izany zavatra any fa tsy Fleury Rakotomalala ny kadada. Ny antso avy no nataoko
fa raha tsy nisy an'le manitikitika ny sainareo ambadika ao hoe ity ny lalana mety tsy nanaraka nareo. Eo ny mahatonga anahy mirehareha ao anatin'le izy hoe misaotra anareo, ary tena misaotra. Ny akama etsy andaniny manao manao zay vitany, ilaina ny ezaka na 5 fois na 10 fois plus ny natao teo, satria tsy de mety ihany koa le miady rery ao anatin'izany atao hoe combat. Manao antsoavo aho eto ho atsika rehetra akamo, ne perdons pas l'essentiel. Mettons le focus sur l'objectif, le seul et unique objectif hoe mazava manko ny zavatra tediavin'ny akama hoe miala andro rajoelona. Izay zavatra zay tsisy concession zay, tsisy négociation zay, fa miala andro rajoelona. Zay ny akama zay. Aza variana amin'ny kipitsopitsony, aza variana amin'ny détail, inona ny zavatra atongavana amin'izay tanjona zay. Misy valiny zay hoe finance, logistique, intelligence. Fa rehefa tsy ao anatin'izay ianao, fa variana ary amin'ny kipitsopitsony, variana ary amin'ny procédure, zay zavatra tsy tokony hoe tsy zay no principal, tsy zay no focus andehanana any amin'le objectif, dia alao maka sisiny ary omena tsodrano. Ny akama tompoko dia natao mahay mandanjalanja ary mahay koa mahafantatra hoe ity ny tanjoko ka tsy avilivily amin'ny zavatra zay tokony alehako. Zay ny fandehana. Lalana anankiray ary anisan'ny lalana tsy mbola nisy. Ary zay reharehan'ny akama mihitsy, zay ny mahatonga anahy miteny hoe aza menatra nareo, aza mitsangana mijoro nareo, fa tsy mbola nisy nandresan'ny andro rajoelona tao anatin'izany atao hoe fitsarana zany raha tsy ny akama. Bravo pour les akama. Et soyez-en fiers. Ce n'est qu'une étape. On verra bien le reste, le futur, l'après. Mais mettons le focus sur notre objectif hoe elandray dia tsy maintsy miala ny anaran'lahy satria mijaly sy mpitehan'lahy ny firenena ary manavakavaka koa ialahy en même temps. Tsy mety amin'ny malagasy zany, tsy mety amin'ny akamo zany. Misaotra ny akama rehetra tsy ankanavaka, satria raha tsy teo koa nareo mety mba tsy motive ihany koa zany. Mety mba tsy motive ihany koa zany. Rehefa tsy zakanao, tsy mety aminao le principe ny akama, dia alao tonga dia miteny sy mitsotra hoe alao mifampitsodrano tompoko, satria mafy ary mafy ny combat amin'iny taona 2024. Hoy le mpananatra izay hoe raha eny an-dalana ianao na no adininao ny toerana andehananao, dia aleo miverin-dalana na mijanona mihitsy mipetraka aloha, satria tsy fantatrao akory zany hoe ho aiza ianao. Nefa ianao lany hery mandeha manitsy
manitsy any amin'ny toerana izay tokony andanina nefa tsy afenina volany andro ao ianao. Apetraka ihany ny hafatra sy ny zavatra rehetra ao anatin'ny tokony atao rehetra satria ny zavatra mitranga dia ilaina ny mifamehpetra. Na izany na tsy izany dia bravo pour les akama. Betsaka ny asa vitan'ny akama, betsaka ny asa vitan'ny monde justice, surtout ny monde justice any Madagasikara. Tena misaotra tanteraka anareo aho. Mes hommages à madame Arlette Camarson, monsieur James Saratsino, ny présidentan'ny akama any Madagasikara, Hussein Omar, ny secrétaire général ny monde justice, Ian Tarandriamandrato, ny akama rehetra tia Frantsa. Misaotra anareo atoko. Tena misaotra ary miondrika mpanajana amin'ny fahazotoanareo, ny fandraisanareo anjara. Indrindra ireo mpanolotsaina akaiky amiko, atsoina andro dia tonga, atsoina alina dia tonga, misy an'izao aty dia izao dia tonga. Eto ambavaka ny tolona ataontsika. Misy zavatra anankiray tantarako aminareo ary tonga saina amiko. Ahafahanareo malala hoe inona ny tena zavatra mitranga. Rehefa ny fo anikeo ny maraina dia matetika moa manao séance na vavaka. Anikeo tena spécialement tena tonga saina hoe Jesoa, ary tena tao anaty vavaka ny tena iray. Ary tsy tatiko fa tsy maintsy zaraiko aminareo. Ao anaty vavaka no mitaraina hoe Jesoa, fa maninona no menao hita mavesatra tahaka izao? Maninona Jesoa le vadiko mivavaka izy ho anay menakavy? Marina fa voatonona daholo izay menakavy. Fa maninona le vadiko manjary mivavaka ho an'ny Malagasy, ho an'ny Madagasikara, mivavaka ho an'ny Andry Rajoelina manao hoe avy mamela ny elony zay, mivavaka ho an'ny Mamy Ravatomanga hoe mamela ny elony zay. Maninona izahay no mamela eloka ho an'ny olona mampijaly ny Malagasy? Mivavaka ho an'ny Malagasy, fa inona ny zavatra ataon'ireo Malagasy ireo aminay? Fa maninona no izahay no mivavaka amin'izany Jesosy? Mangataka aminao zay ary manontany anao, ny tenako izany tanikeo maraina. Tonga saina satria lava be io vavaka io. Tsy moramora izany mivavaka amin'ny kipy ny masonao mandritra ny 4 minitra. Ary io vavaka io nefany dia tsy resaka hoe hampanankarena anao. Fa ohatra ny vavaka ho an'ny olona daholo izy, fa tsisy mampidi-bola ho anao na ny franc. Dia miala tsiny amintsika rehetra fa sady nosokafako kely ny masoko dia nijery an'ilay vadiko aho. Dia jereko izy mikipy mivavaka ao anatin'izany. Tena tonga saina hoe sehatra iny ny te-andanako ty, sehatra iny na misy ahy. Fa maninona no za no ato amin'ny tokantranoko ny hivavaka ho anao ry Malagasy, nefa ianao Malagasy tsy tonga saina akory ny anaovan'ny olona anao. Dia mbola lasa voakely ny rano ny kabary izy, fenona sapay eto amin'ny ilany, ino ty le voninkazo fohy io anareo izay matadidy azy. Fenona ty décoration ty ny rehetrarehetra, dia j'ai vu une tête de con. Je suis désolé, miala tsiny à Jesosy. J'ai vu une tête de con, un imbécile, un menteur, un fomenteur de mensonges.
tena ifonako re tompoko raha diso amin'izany teniko izany fa tsisy zavatra tenenina ry isaky ny tenina ry dia tsy maintsy mampanantena zavatra taka ny hoe hidada mandeha etsena dia hoe hitondrako bobo ianao ry anaka rehefa vao ohatran'izay le malagasy pour cet imbécile là je suis désolé de le dire mais c'est vrai c'est vraiment j'ai vu une tête de gueux tena miala tsiny tompoko ao anatin'izany zavatra zany dia tonga saina anao fa maninona no ato amin'ity tokantrano ity no hisy an'izany zavatra zany fampizarako anareo zany zavatra zany ry malagasy hafako mpiray tanindrazana amiko marina ny tenin'ngai rajonary mampanina mila miova aloha zay vao tonga any amin'ny fiovana mila mandiny tenitsika manaova fety finaritra tompoko fa ny taona 2021 dia ho atsika ary ho fandresena ho atsika andezany avako izany manaova fety finaritra mifankatiavana raha sanatrika tsy mifanojo rapitso no ny fety maro samihafa dia mandram-piona sy veloma daholo isika mianakavy samby ho tahian'Andriamanitra ary arabaina latratra ny farany taona tompoko veloma mahafinaritra tamin'ny fianakaviana ray amanontolo araba manokana ho an'ny ray aman-dreniko ho an'ireo rafozako sy ny ray aman-dreniko rehetra zany tsy dia tiako moka loatra manko miteny izany rafozana izany fa hoe ny ray aman-dreny rehetra ianareo akama izay akaiky ahy ho an'ny vahoaka malagasy mandram-peona tompoko Efa ho folo taona no nandalo zafanao rery tany taona maro tsy nijereko tsy noeverako afa-tsy miamy ka nirongatra tao anatiny ala eto ka mila tsy taokitsony gasikara malala tany tsy manam-pary tsy azo eritreretina ny lambany ao anatinao tany mamy tsy mety aditsy tsy fomagelavitra maozenao airaizay ao ambony be fitino itsino ny lalanao ampiray sy ampitambatra tsidizy ka sikaro gasikaro tany miavikana basy maikipia lala vidrasanefanyelamelany any sy miady atenaiky famboly ao iany sy ka sikaro gasikaro tany miavikana basy maikipia lala vidrasanefanyelamelany any sy miady atenaiky famboly ao iany sy Ianao dia tany tititena ka tsy atakalo harenako sarobe
Vai takureu hakape Yanau ni puira pari mukile pena piyanku Kasi cara malalatan si manapad Si a suerte malalatan Animal si mediatim si una que la I was a young baby, something I see and see. Chicago, Alla vita ne fanela ne danyan siniyati Tonight from the yan siki Ta Chicago, Gascala Usita la tika na pas Alla vita ne fanela ne danyan siniyati